Sodao Zanagasikara mbola avy ianareo resaka prostate ny resantsika androany dia ny hoe dia ahoana izahay raha ohatra ka hoe nodidina prostate roviana no mety impiry indray zany izay mivady no mety hifampitotona. Rehefa miakatra ny taonantsika rehefa manomboka eto amin'ny 70 taona eto dia mihena ny tanjaka. Noho izany ho antsika rehetrarehetra tsara zany mba indroa isan-kerinandro isika no fampitotona ao. Ary za tsy reraka manoro ho an'ny lehilahy ity fampirafesana lavan'ny lisany ity ho hitan'ny lisany aretina prostate azo amin'ny lisany. Rehefa madama ny arahan'ny lahy dia izy foana totoina, tsisy olana izany. Fa io karazam-behivavy miaraka amin'ny lahy io anisany mampatonga ny aretin'ny prostate mahazo amin'ny lahy. Izay zany aloha tsy tantara ho an'ny tsirairay. Rehefa miakatra ny taonan'ny lahy, aleo madama ihany arahana dia mba indroa isan-kerinandro ianareo. Aoka izay ny fampirafesana. Tsara ihany koa ilay rejima sakafo. Za zao nanazavana mahakasika ny hormone. Inona avy ilay hormone? Averina aloha ilay izy dia mbola soratako averiko amin'ny mbola averiko eo amin'ny commentaire ilay vidéo. Ny torimaso, ny tsy fihinan-kanina, eo ihany koa ilay toaka sigara, tsisy ilana an'ireny intsony. Efa antitra ianao, efa marefo ny ireo immune system hotsika, ireo taova rehetrarehetra manome hery anao, efa niena daholo ireny, efa reraka. Mikolokolo vatana zany ny ataonao, misakafo maraina, atoandro, hariva, mihinana voankazo, ireo karazana voankazo maitsomaitso rehetrarehetra, ary eo ihany koa ireo legioma maro isan-karazany. Ireny zany sakafo tsara ho an'ny lehilahy. Azo atao ambanin-javatra ireny. Alefaso ny kotrana vao maraina, 15 minitra mihazakazaka eo an-tokotany, jojojojo. Raha ohatra ianareo ka manana tohatra, miakatra eo amin'izay mikoriana tsara ny rahan'ny lahy, ampy izay. Alefaso ny kotrana kegel isaky ny maraina. Alefaso ho an'ny lahy. Eny tsy voatery anao toeraka moa izany lahy, fa nisy ilay vidéo ako mahakasika ny kotrana kegel tany dia andana ilay izy atao, tsisy maharatsy an'izany. Eo ihany koa ilay fahazarana isan'andro. Efa somary reraka isika dia izay ilay teneniko izay, mihaza mikolokolo vatana. Ilay kotrana sy ny sakafo ary ny fahazarana isan'andro azo atao ambanin-javatra. Ialao ny toaka sy ny sigara fa manimba mamotika ny ra ireny tsisy ilana indray intsony. Vita lehilahy tsara fa rehefa lasa vegetariana lahy, dangitra foana io. Dia madama ihany arahana. Izay ve? Tsy natao ho an'ny lehilahy ilay hoe miakatra taona sy voan'ny prostate ihany tiako lazaina, fa ho an'ny lisany mbola tanora mpitovo aty. Tsy reraka manoro. Rehefa maka sary lisany dia sarin'ny lahy mandeha mikotrana atao hoe izany mibantsy, izany mikotrana fa henjana be, fa tsy ilay sarin'ny lahy misotro toaka be, miboboka toaka be ary amin'ny bara ary miaraka amin'ny fofo tsigara be. Ny vehivavy vao mahina fofo toaka be iny tonga dia marary andoha ka manoroka. Ilay nefa mizesta be fa tsara ilay izy. Ialao ireny fa hisorohana ny olana rahatrizay rehefa miakatra ny taona. Ao ve? Mazotoa.